Lita a lefa vady ina fa ina mampitokaiga anao eo e madama fa anga mbola ampiasana foanareo amin'izao misy sorsa momba very hitako indray ihany efa taony madama very tsy mipetraka mihitsy monsieur Rafidy a kefa hoe tsy ataoko mialamainy izany ino ho raha sendra natahirira nga ianao dia mba akaroy fa tena miasa amiko a ao fa jerena raha hita zay fa miala tsindrinana ny elingelina amin'ny andro alina dia hoana izany ataontsika antsonao sa ahoana za aloha tsy elingelina ny ampiasana antsony mifanao fotoanany amin'ilay mahazatra tsika dia mba atao velo amin'ny ora fiasana raha mba possible ok ary tsy malala maro eo mariny ry ka izay tsy fahafantarako anazy izay mihitsy ny mahatonga anazy tsy mireusira foana ary zange mieritreritra hoe nakafa voatanina tonga mamono tsy nody maly zavatra hafa mihitsy ny nahataraika no avintsika rehetra zao a dia maro eo ny sakany fa maninona ka izy mandositra tsika tiako nefa ny amin'ny mifanalahidy ka ianao koa mifararenitra amin'ny fiverenanako hita mihitsy hoe mifankatahotra Nanganakory nangakory nandeha nangaya fitiavako anao ty tsavony fanao tiako na maromaro volagno itetika ampisaraka ndray hino raha handalo zavogno amy fiaragna aminao na umorana mafy na mangidina mamy za tsy ale ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty fampisaragna avy amin'olo zegny bebe falandate ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty tsisy tohine atsika koa mifampato Manao ndre efa sava tsara io fa efa laizy tsara zany ianao am'izao zany e tsy nagnino e fa tsy haiko mihitsy nazo anatampoka takeo dia tena tsy fantatrao mihitsy zany andeha voaka me dokotera mana amin'ny hôpitaly mihitsy io fa mialohan'izay aloha hoe ahoana tiako fantatra ny olona miaraka aminao mila mandray andraikitra izy anga izy namono anay antony hafa mihitsy ngeny mahelo ny fanasitranana anao io fa raha ny herisetra sy ny zavatra anazo anao a tokony efa sitrany efa ela be ianao ary mbola tsy mivolagny dokotera taminahy mihitsy ny izovy ny antoka dépense jiaby andeha antso azo mihitsy azy zao ampafantatra azy alohan'ny atongavany ity zay ny anontaniako anao tsy azoko mihitsy ny tiana tongava mitoejazy ianao
Vita! Wow! Manjakinareo a! Zao hoe ny tamin'mpiara-miasa tsy mierika daholo. Andro sy fiasana androany. Ay moa, efa badeniny. Zao a! Arao masary miaro vola fa mahandreraka be ny ataony. Raha ny safidiko very madama tsy hanaraka anazy amin'izay alehany saingy tsy fidiny e. Zay hita amin'ny masonao no tiako tenenina. Fa zao kosa aloha aza dekejaina loatra io zazy io. Zaza ahoana koa iny? Raha ny forongaronga ny vatany reny aloha dia tokony efa hanana ny safidiny izy. Hay izy mitaraina any aminao. Le maso ny pitsapitsa ty amiko mampalahelo anahy. Zay zavatra mpanaovina azy raha tsisy mandeha amin'izay laonina. Asa zay mahafatifaty azy any. Sarotra ny hery madama milolo rano rosiny e. Fa zao kosa aloha madama, ny olanao a fombininy, ny azy a sakelehany. Maninona? Eno ahy e. Monsieur Fidy tsy mahandro marina mihitsy le antonareo. Kozary tafody fa niasa alina tany ampiasanako. Fa ahoana? Tsy mandro ny saiko. Revy aloha le taratasy nafarako anse. Izy reto. Fa atao ina tsoa moa reto e. Misy zavatra marinina. Le meko anao voalohany iny tena important. Taty aloha le any am'si. Ndraso ary. So ihany reto fa tsara pirina. Rehefa zaka midorako a. Za manaonao foana. Ka makarary fo. Aloha jerena. Io ary le fanahiko. Fa misy inona zao? Reto sy niatiran gasy mon reto. Maninona? Jereo zay tsara. Inona zao ny problème amin'io e? Tsy tsikaritrse mihitsy ve? Tsy hitako izay zava-baovao amin'izao. Sa ve le alatra sininy tianao tenenina? Tsy vaovao amintsika re monsieur Fidy a. Fantatro zany. Fa hoentiko aloha reto. Ataonao inona zao reny? Porofo mitohaka amin'ny tendany tsy azo idivirana amin'ny ara-tsy toetran'le raha matoy iny. Resaka alatsinive e? Izay nanenjenao azy? Reraka eo ianao. Fa ny kolikoly ataony any amin'ny banky raha ngaty a. Manana porofo ary ve ianao e? Porofo mitohaka amin'ny tendany reto. Tam'reto. Mbola teo amin'ny fitatana ngara iny. Fa sarotra ho aza ny eritreritra ao zany. Eny e, ikeko aloha fa marina ny ese. Fa misy tsy azo ny alana mihitsy reto e. Inona amin'ireo zao inona? Ahoana ny fomba ahafahan'ny banky mamoaka vola amin'ny alalan'ny soniany taorianany nahafatesany. Hoe? Io, jereo tsara. Io ny daty. Io ny soni. Sao dia mazavatra miforona kosa monsieur Fidy a. Taratasy nandalo teo ambany masinao nge reto ohatr'izay fa natoroko nga aminareo tamin'izany. Ka zay indrindra nge. Ohatrany tsy mahampino ka. Ianao marina.
Allô, Iriela? Allô, fa izy io? Tika ihany. Fa aiza indry? Zany angamba dokotera ty fa nahafindra trano. Zany ve? Za ke tena efa ela be tsy nahazo momba andry mihitsiny a. Efa ela be zany indry ny tany. Efa ela be nga fa tsy tadidiko hoe mémoire ary zao vao niherina. Ay, de tadidy indry daholo zany le zava-niseho rehetra tany an-trano. Ia, fa tantara lava be tsy vita ny telefônina e. Fa efa sava tsara velo indry e. Efa en état. Farany volagny dokotera taminahy iro mampiasa lohako io. Fa ahoana? Tsy nampoiziko drako hoe biky ibony za. Maninona? Zany le hono raha nahirina tamin'ny fitsaboana anahy igny e. Ndraiky mampalahelo be koa indry izany. Fa tsy koa zegny. Savano. Ie, sava tsara kia. Manahoana ny mamanareo any? Salama tsara koa izy. Fa za ke zany tena malahelo be andria. Nefa ny toerana misy andry zao tsy hitako hoe aiza. Zany fa izy aby tsy de lavitra. Hitanao e, izy karaha Ay. Ok ary. Ok. Efa lasa efa ela nga mama. Vao maraina vao. De la 16? Ohatrany tsaiko mihitsy izay tsy mampitombona ny saina izy iny. Aleoko iny andeha any. Efa nahitsika any izy teo fa tsaiko mihitsy izay ao an-tsaina. Fa ahoana aloha reny omaly reny e. Ahoana ary. Ary sao dia mba niteniteny foana tany amin'ny mama tany ary aloha ianao ty. Tsika zay dia manaja fifanarahana. Fa na izany aza ohatrany miovaova ny sary Zay nga ianao foana lala. Mba ilazao ihany amin'ny manaraka fa tsy fantatra intsony namana sa fa valony tonga manamboatra. Dia mila manaraka izay gestako fotsiny ianaoko. Zany ve dia sarotra be? Tsika ny eo adala be rehefa tena azo mitoky. Fa tsy fantatra tena hoe inona le volon'ombonao any. Ty vavy. Tena marina izany. Dia efa miteny zay ry lita. Sao dia hikitikitika voditsovaly any. Fa iza zany iny? Sotra betsaka dokotera. Eny ary. Sotra anao. Ay tonga na? Miazakaza mihitsy ry tonga amin'aty. Mbola tany amin'ny ankizy hoe inona mamenamenatra anareo amin'izany e. Zara zao le ty mbola sahira-tsaina mihitsy. Fa tsy efa afaka be ve anareo amin'izao e? Tsarakaraka ny eritreretany lanazy mihitsy. Izy aho zany no mitady an'lahiran'ny tapo tany izy tsy averiko be resaka io. Misy problème izy atanana. Dia zaho koa tsy afaka miala amin'ilay izy. Olo tiry zany re. Ialahy io sao dia mba ataon'ny olona fitadiavana solution amin'ny fotsiny. Mampalelo anakalo ty izy dia mba mipioka. Na zany naty zany mba mahelo ihany. Raha ialahy io mena ny zavatra iainako amin'izao, manary lamberan'ny tapo tany eky Nga tsy nety taminareo le solution ka? teny efa tara loatra le sy. Fa ahoana?
volontiers tsy hoe be vokany ty ka inona vo avy ny antso anaty eo mihitsy le dokotera hoe tokony andalo any hijery azy any vo andamina zay problème zay ndray hoanao zana fotsiny lanja say fa iny hitady fahafatesana ka zay vao tsy afa-miala zany lisaniko ngasarany ekan'izany jokerako iny iny tena izy okale fitiavana mandrakizay ainao fetry manonofondria manonofy ahoana iza momba tafiditra tato amin'ny vilatra amin'izay betsaka ny te akadapa fa tsy hita zay hafarany fa sao dia averina fahanao masera koa ary a tsy haiko aloha fa na iny bandy iny aza mety tsy ho tamana amin'ji fa ianao koa ve manoziny iza no avita tanteraka ny sitraponareo ninay any ambanivohitra terena mahitsy anjoso ao an-trano mba tsy hanala baraka ray aman-dreny afaka herinandro dia efa miseho tsapo volana tefa mahazo volotany ny anareo vavady lasa barazy ny elanelana tsy mainky ajainy bebetsa manara-pentra mangina azafady mba tsetratreta tsy aritsy ny aho zao azao rehefa hanambady dia tsy maintsy mialato fa za kosa aloha raha itsiory tiory angany anarany efa ny ady fo taminy a ka na i mama aza tsy hanonakasakana amin'ny fitiavako azy mihitsy dia efa homany zany lamba mena kalme ianao fa tsy maintsy tafiditra ko ato io ninina arivo miainga eo hiatakataka fa olon-dehibeko raha ny amin'ny sara indray aloha ny anazy iny efa aretana efa mitaiza tsy dia problème mako loatra tsy miasa saina zany fa ny anafenana ty ao fiarahamonina zao tena mampavaky ny lohako eo hoe ahoana ngaily ty ho takina fenina eo fa iala marina le sao dia mba afaka aloha amin'inona zany mba mitra-pihavanana aminay siriela iriela le hitan'la le sipa le tantaraiko tamin'lahy iny dia hoe namantika le hoe niaraka tamin'la tany amin'ny hopitaly ela nitoratorana lesitsika fa zay sipo zay ny tena tsy nahalelana amitsy fangatratra ny sara koa aiza koa dia hoe za tena hors jeu lasa roa loatra ny atako tena mialatsiny ty fa tsy afaka anampy ny latsony eo sérieux mifanina mivadinareo amin'ny lalana ara fa manahirana ko zany ve manahirana la vo mahita ny lahany ka miteniteny a to dia hopay ihany fa tsy problème zany fa tsy mitapy alitiny dia anao zany aminazy mo lesy mba le lafina lesy nyfaladiany la mba ampio aloha tena foana zoky aloha ilamina mihitsy tena sérieux zangy lesa zandry ny eritreritra hoe mba insipy iny ny dernier épisode aloha aloha dia andesady ve lesy ala hiera aminareo hoe manana rendez-vous za zany diako ty tsy koa zany inona moa ny azoko atao zay la monsieur
Mandroso e Satra maître. Azafady aloha fa ohatrany nandodona. tsika samitsika ihany. Eny e, na izany aiza mba fantatry ihany ny fahasairananako. Rafidy asa daholo zany. Na dia reny fifaneratseratsika sy Simon reny fotsiny aza ve? Ka momba an'izay mihitsy ty resaky ty. Tsy efa mandroso ve ny orinasa zao e? Oka maître. Fa ahoana? Tsy arakaraky ny eritreretinao fa problème be ao amin'izao. Ary za mihitsy ny tena ilako anao. Fa inona ny olana? Zay Simon Pray ombonantoka zao ny fantatrao farany. Fa niova ny tantara taty aoriana. Vita ny vadiny nanara-roatra. Very ve? Ianao marina. Jereo. Ahoana ny fahitanao andreo? Inona ny problème amity? Io sonia Monsieur Simon io. Efa taoriana nahafatesana io. Dia vitany madama iny ve no nanao osoka an'ity? Hatramin'ny kolokolotra any amin'ny banky eranga ty tsy tenenina tsony. Finona ny mahatonga azy manao an'izany? Fitiavan-tena tsotro zaoko. Tiano giazana ho azy samirery orinasa io fa za tsy anekatra amin'ny farany aloha. Alao ny lalàna mampiarina maître. Tsy aloha ve aloha mifampiresaka ihany e? Efa be zay fandaminan'izay. Rafidy mazava sy marina anie ity. Ka ho potika hatramin'ny madama Vera. Zay mihitsy ny tediaviko. Dia inona zany ny eritreritry? Na rapitso dia rapitso ary madame Vera no migadra tsy rarahako. Tena mialatsiny dokotera fa zako dia somary sahirakelinao kely dia zay vao tafandalo taty aminao. Tsy maninona mihitsy ka. Fa tsy nanahirana anao nitady an'ilay toerana. Somary lavidavitra kaiky ihany. Fa ny sitraponareo hoe zao no tanterantsika ety. Dia iza moa zany zao no mipetraka ato? Trano ray aman-dreniko izy ity fa ataony fivatanana rehefa misy zavatra atao ety. Andao ary androso amin'izay. Okaloha. Ono ah. Ty ka ve mbola tsy nanontany anao na hoe nanadiady anao hoe amin'ilay rain-janany? Ka ny vaovaoany aminao ary zao ny andrasako. Za koa tena somary repitra kely amin'ilay asako ah dia occupé daholo ny zavatra ataoko dia tsisy fotoana amin'izany mihitsy ah. Fa ohatrany nanaitra azy ilay nilazako hoe bevoka izy. Io ange dokotera mety tena vokatry ny zavatra nataony tany ambadimbadika tany any. Somary manana olana amina resaka lehilahy izy io. Nefa izy tena namana. Zay mihitsy aloha no niantakatahako kely tsy hitahita tato ato. Zany ve? Kisendrasendra fotsiny aza niantsoko anazy tamin'izy voy iny. Soa ihany aloha fa irelany nahita anazy voalohany tao. Milaza an'izany ihany ianao. Ka minina raha tsony zareo satria reny zao mety malala bebe kokoa momba amin'ny fiainanako. Tsisy idirana zany na ny kely ary. Mandroso amin'izay ary fa mbola maika andeha.
io ty ka ino ilay tadiaviny indray zay fa masotonareo reo iny vandrivandranao aty jeranao ako efa salamatsara tsy haiko hoe kalkory fahitanao ananjy nanao sarotra ihany aloha ny fitsaboananao tato fa nazana za efa vita aloha zay ny anjarako anao sisa mitetitetika andeha aiza zany diany fa afaka mifampiantso foantsika rehefa misy zavatra hifanampiany oa anga vitan'izany fa mbola inona indray so dia verinao fa vola kery ary ny ranoko tato mbola mihoatra noho ny diadavinao za efa tsy miasa aloha amin'izany fa fomba fitezana zaza ty longa miasanasaina inona dia ataoko izy sara anao tsy mila miasa aloha an-tanana anovanao ananjy fa za en personne magnatitra ananjy atany figadrana akany atim-behivavy any zany aloha tsisy hidirako zany dia mizao apetrary lasite safity fa tsy afaka miala amin'izany anao ny amin'inona za na izy sady ny lasite raha eritreritra ny lefa dia ny lasite tana mitrana tongotra ny anao kosa efa filambaniny tsy tokony hisaotra navy zao ny ataonao anao ny tokony isarako fa ianao io ary sao dia mieritreritra hoe mbola ho velona raha tsy teo keo fa zany objectifnare ny olona efa miezaka mandamina to mbola manakorotana ihany tsy mba mieritreritra mihitsy efa zao mahazo mbola tsy fay ihany aza mieritreritra anao hoe misy andefitra zany akeo aiko ny fagnaranareo mivadina namono anahy isy aza miteniteny foana vatsy eno a fa zao namono biby tsy nahafaty dia miomany fa foterangambony inona tsisy raha raiko an'izany koranga eo ena fa ianao zany tsy mba maka aina amin'ny roa mihitsy elako tsara raha mba misy fotoana iarahantsika ko teo any lamina tsara ila zao ahoana fahitanao azy sady sa a eny e tsy ametraka fanontaniana tsony fa aloha tonga dia miezaka mamantatra izay ao atsy fotsiny dia miaina amin'ny zava-misy tiako fotsiny alahy dia ampiasay fa jusqu'aiza hoa relationtsika ty miankina amintsikako fa inona ny anton'ilay fanontaniana aviloany zany ka so dia mba mitakary alahy ty za tsy hamitaka anao zany zao aloha rotsiory a za tsy mahay metsara vela tsy izany fa rehefa tiako ny anahy dia tiako amin'ny foko manontolo marina zany dia arovoko hatramin'ny farany fitiavantsika faharovanao anao
Ka tsy maintsy misy moa fahavaloko. Fa tsy ataoko sakany izany. Ka zany izy tsy maintsy ho victime foana amin'izany. Ka tsika tsy mitovy tsinona. Za ve bandy ohatran'izao? Tsy manana fahefana na dia kely ary. Ialako azo manao an'izany. Fa zaho mbola manontany tena hatramin'izao. Hoe inona tena hitiavanao anaka? Ialala izy a. Tena marina? Tsotra kely ny valiny. Hoe ahoana? Fahatsoranao. Dia izay fotsiny ve? Izany nga fotsiny. Fitiavana izany a, rehefa tia dia mahavita manao sakrifisy na dia hamonjena ny aina azy. Izay aloha dia marina. Fa possible hitera-doza koa nefa izany. Saika zava-doza zany nazo asea. Ngeny resaka tsy mifankahazo fotsiny ngela izy mampera ny tena marina. Fa na zany ara par rapport amin'ilay zavatra tantarako anao reny. Tena vitan'zareo mamona anahy. Andriamanitro. Normal be mihitsy rafidy raha mankala anazy. Hay ve rafidy ny tena tianao tenenina amin'ireny? Zay moa zany zava-misy dia tsy hitako hoe inona azoko atao. Na izako ara ny somary sahiran-tsaina ihany amin'ilay fampihaonana anareo. Eny raha resaka problème momba ny sima moa zany no atao, tsy hitako hoe inona ny olana amin'izany. Fa tsy zany ve ny olana fototra? Ny tantarany sy very mihitsy ny problème. Tena fotana mahafatsy azy idivirana ilay izy mampera. Ino ty lazay se? Miaraka zany nareo? Tena fahotana eo anatrehan'Andriamanitra anie zany se? Very mampera, tsy hitako tsony izay atao. Tsy hitako tsony hoe iza ny olona afaka ino anahy. Na ahoana dia izay ahitana amin'ny vahaolana angana amin'izao raharaha zao no tsy maintsy tadiavina. Ka izay mihitsy ny antony tadiavako anao io mampera. Tiako ankinina aminao izay zavatra izay. Sahia mahatsiaro samy tompon'andraikitra fa ny fifampiresahana sy ny famelana izay ny zava-dehibe. Eny marina aloha izay. Fa ny atahorako fotsiny avadiky very ho fahalemeko ny fantanjahany. Zany mihitsy zany ny tena antony nampiaotra an'se. Zay mihitsy. Ka izy azo ny tenenina daholo zay tokony ataony mba ahafahany mandoto anahy. Miakina amin'ny toe-tsaina io.
Iny fa raha zany ny mampera izy ny mandidy manapaka dia tsy afa manoatra dia tsy haiko hoe asa azonao ve le izy alao raha ezaka iresaka aminy fa vitanao ve zany anao ny aditika maray aman-dreny aho fa izy ny tompony teny farany inganeka tsy hanimba fifandraisanareo fotsiny zany fa seko mila miomana zay ahafahanareo miona am-pilaminana ny tena zava-dehibe fa iseny tena hiatrikady raha zay moa zany zava-misy inona moa zany ny azoko atao efa dia tsy manino zany Tratro taminareo nga lehilahy tsy manjara ny olatra mivaratra iny. Izy zany? Tolotra kiza indray. Tolotra? Le tany amin'ny hôpitaly iny ve? Ia, lehilahy tsisy ilavagna azy. Zanga gneka. Avy ny fampisangisangy amin'andro anga za. Andraso aloha, tsy azoko mihitsy. Fa tsy hoe mpinamanareo roa. Mpinamanamaninona? Ka iza neky nanampy Andry tamin'ireny e, le tany amin'ny hôpitaly reny. Fanambatambazana foana reny. En tsara fa za tsy agneko mora anazy zany amin'ny zaza ty. Tolotra zany reny zanak'Indry? Iake. Tseka mbola hiala bala, ady be koa ny takeo e. Zanga mela anazy. Andriamanitro, so ihany efa avatoza. Fa ahoana? Saika tafiditra koa nisy kely. Tsy azoko. Ka hitandry, le Andry tany amin'ny hôpitaly reny a, dia tsisy afa-tsy izay roa hery ny karakara sy ny nanampy Andry teny. Tratra ny velam-pandrika, dia teny ambavan'liona vao tonga saina tampoka. Za koa ane vao takeo vao nafantatra kay tolotra kay namanirela tamin'ny hôpitaly takagny. Dia ahoana zany zao? Ny amin'inona? Momba Andriko? Za vao miala ka tonga dia gajaiko. Fa maninona? Complice njareo mivady namono anahy. Efa hainjareo hoe nisy namono za vao natrary velatsitaka. Tsy mataotody. Anga zareo avelako mora amin'izany. Ataovy sérieux. Koa izy efa manambady? Iny nengaly ilanjakako taminao tamin'ny andro araika iny. Fa zany eo ihany. Fa tany petrahako zao problème. Fa ahoana ke? Ka vadin'ny tolotra tsy maintsy hitady anahy. Dia raha anaty lohan'ny tolotra koa tsy haiko. Andray, dia ahoana ke zany? Aiza zany Andry nipetraka? Sao dia mba tokony hoe mijanona aminareo aloha za mandra-paro fotsiny. Ka ny olana zao mamafara tsy anaiky an'izany mihitsy. Fa maninona? Aloloky fampiresana zany a, niresaka tsara mamy izay dia hita eo. Ohatra mampieritreritra anakao le tianao teo. Ino moa le loza tianao tenenina? Firy moa ny olona mamono tena miresaka fitiavana na misy nanao akasopara. Ka zany zao mbola mampisalasala anakao. Tsy entina tao ampiororo saina zany, fa rehefa mifanaja sy mifankatitsika dia zay. Hita mitsy anareo tsy vahiny amin'ilay izy. Ela koa be vazivazy. Tsy tiako ela miteny an'izany. Ka hita fa marina zany. Tsy hitovy mihitsy ny olona célibataire sy ny olona efa nanambady ohatranareo. Any?
efa navoziko ny fitiavako. Fa na zany tsy mahanieritreritra aminazy mihitsy. Tsy misy afa-tsy alahy zao ny ataom-poko. Mazava milahy. Mba mananjo sambatra ara-pitiavana koa ny zah e. Fa tsy voatery hoe alahelo foana. Zay aloha dia marina. Fa ny tena faniriako zao dia mba ohatran'ny fitiavako an'lahy ny itiavan'lahina. Fa iza miantso anao? Mpandeha aman-tanàna any. Zao tsika malalaka tsara. Dia sady betsaka koa ny toerana azo andehanantsika. Dia zao mba telo lahy. Ka satroko mihitsy zany dia amin'izay. Fa za tsy niomana amin'ilay izy. Elahy koa, fa maninona? Maromaro volagno itetika ampisaraka ndray hino raha handalo zavogno amin'ny fiaragna aminao na homorana mafy na mangidina mamy za tsy ale ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty fampisaragna avy amin'olo zegny bebe fa landady ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty tsisy tohiny ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty fampisaragna avy amin'olo zegny bebe fa landady ko fankaratsegna ataon'olo atao karaha Afera Maty tsisy tohiny